Misaotra ny Tompo lehibe noho ny fitantanany antsika tonga soa aman-tsara eto amin'ny Fofiky Ilafy hiatrika ny fiofanana filoha iray mifaka. Misaotra ny amin'ny fahalorantena se manaiky handany sy holanian'ny fikambanana. Andeha ary miofana fa miandry an'se ny mpiandraikitra marobe any amin'ny fivondronana. Dia mahefa be mandrakariva, ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Andrefo Maty, vonona tsara hiofana. Filoham-paritany Analamanga Atsinanana, vonona tsara hiatrika fiofanana. Béatrice, ekipa Atsinanana, vonona tsara hiatrika fiofanana. Fasy Mijanjy, vonona tsara hiatrika fiofanana filoha.